Rongony gony no saron'ny polisim-pirenena omaly tao Ihosy sy nahavariana dia fiara-anà manamboninahitra avy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena ihany no nitondra ity zava-mahadomelona ity saingy tsy nanakana ny polisim-pirenena tsy hanao ny asany anefa izany rehetra izany. Izay tsita fa zandrin'ilay manamboninahitra tompon'ny fiara ihany. Rehefa natao kosa ny fanamariana sy ny fisavana dia voamarina fa laharana osika no nampiasainy ary zandary sandoka ihany koa ilay nitondra ny fiara. Tao anatin'ny fianakaviam-ben'ny zandary ihany izy io, saingy ny taona 13 no voaroaka ary nahiditra aponja vokatry ny firaisan'ny tendro tamina andian'ny Zola sy farafiana na voaroroy azy. Eto dia mbola tsy fantatra mazava na tafiditra ao anatin'ny tsiraraha ity ilay manamboninahitra tompon'ny fiara na nampiasain'ilay zandriny fotsiny izany. Ny zandarimariam-pirenena dia nanamafy fa tsy andefitra ary andray ny andraikitra manandrify izay mety ho fandikan-dalàna rehetra hita amin'izao raharaha izao ka hanao ny fampiarana ny lalàna manan-kery na ny araky ny lalàna famaizana izany na ny ara-pifehezana raha toa ka misy andraikitra io manamboninahitra ambony io na ankolaka na mivantana amin'izao raharaha izao.